Tsy vita amin'ny toerana iray ny asa fanabeazana fa ilaigna ihany koa ny fampivelarana ny sain'ny zaza amin'ny alalan'ny fiovaovan'ny toerana izay entiny ampivelatra sy ampivoatra azy ireo, hoy ny ambaran'ny talin'ny lycée adventiste Antsiranana. Izany indrindra no antony nisafidianana ny Alliance française Antsiranana izay toerana nanatanterahana ny hetsika famaranana ny telovolana voalohany ny fotoam-pampianarana tamin'ity taom-pianarana 2024 ity. Azany hoe ny fanabeazana dia tsy vita ao an-tsekoly ihany fa mba misy toerana hafa koa izay toerana ahafahana manabe azy ireo, ary eo ihany koa ny fagnazarana azy ireo amin'ny Alliance française mba andeha hitsidika zany toerana ahafahana magnome fahalalana izany. Hetsika maro samihafa nataon'ireo mpianatra primaire fidiranan-kira nataon'ny chorale La Voix de la Rédemption ny fagnomezana cadeau ho an'ireo mpianatra izay nahazo ny laharana voalohany hatramin'ny laharana fahatelo izay natomboka tamin'ny kilasy ambany indrindra ka hatramin'ny kilasy famaranana. Tsara ihany koa ny manamarika fa ny fitezanany zaza amin'ny lafiny ara-panahy no anisany mampiavaka ny lycée adventiste Antsiranana ka baiboly sy boky ery fanarina no isan'ny fagnomezana izay nomena ny ray aman-dreny sy ny mpianatra nahazo ny laharana voalohany ka hatramin'ny fahatelo amin'ny sekoly missionnaire ny sekoly adventiste Antsiranana. Ny sekoly adventiste moa miavaka eo amin'ny lafiny ara-panahy indrindrandrindra fitaizana ireo zaza ireo amin'ny lafiny ara-panahy, ary ny fanomezana rehetra izay natao tamin'ity androany ity dia misy fanomezana baiboly ho an'ireo les premiers isaky ny kilasy, fa ho an'ray aman-dreny kosa dia mizarana boky hely mifanandriny izay anisan'ny boky mitondra famonjena ho antsika tsirairay avy sy ho an'ireo aman-dreny izay nahazo izany. Nandritra fotoana nanatanterahana ny fizarana bulletin ho an'ireo mpianatra tao amin'ny lycée adventiste ihany koa nanaovana ny lancement officiel ny amin'ny fankalazana ny fa 5 taona nijoroan'ny l'école adventiste Antsiranana izay ankalazaina amin'ny taona 2024. Ankoatra ny fankalazana ny fa 5 taona ny oregnan'ny école adventiste Antsiranana dia manana tanjona lehibe ny amin'ny fanitarana ny efitrano fianaran'ireo ankizy ihany koa ny sekoly amin'ny taona 2024. Ity efitrano vaovao izay ho amboarina amin'ny taona 2024 ity no tsangam-bato ny fankalazana ny fa 5 taona ny sekoly adventiste Antsiranana ho eritran'ny ny fagnazavana tompony andraikitra ka mitaky ny fiaraha-miasa amin'ny ray aman-dreny. Izany ihany koa no antoky ny fanatanteran'ireo hetsika ireo araka ny fagnazavana. Ny sekoly moa zegny ankalaza ny 65 anniversaire araka izay efa nivolagny teo igny, maro ireo hetsika izay atao. Ny tanjona amin'ny fankalazana moa zegny dia tsy hoe hagnano fety tsotra izao, fa eo ihany koa ny fagnatrarana le ho tsangam-baton'ny fankalazana dia ny fagnanaovana extension des salles ao amin'ny lycétsika. Ka ny participation ray aman-dreny nefa somary ambany mba ho fitsinjovana azy ireo manokana izany. Fa misy hetsika maro samihafa ihany koa atao sekoly toy ny fangatahana, fagnampiana amin'ireo manam-pahefana isan-tsokajiny ary amin'ireo sekoly raha vavy hafa sy ny fédération izay anisany tompon'izany sekoly izany angatahana fagnampiana ho fahafahana ankoatra ny vola efa ampelatana sekoly inoana fa ho vita izany fagnitarana ny efitrano fianarana izany.